Simba tanteraka kosa ny lalana mihazo ny fanasana lamba na ny bassin etsy amin'ny fokontanin'Ambohimirary, boriborintany fahadimy ao anatin'ny kaominina Antananarivo Renivohitra. Tsy nisy ny fanatsarana na ihany koa ny fanavaozana izany fotodrafitrasa izany tao anatin'ny 50 taona niorenan'ity fotodrafitrasa ity. Arahantsika toy izao manaraka izao ny tati-baovao miompana amin'izay. Ny taona 1965 no nanamboarana ity fotodrafitrasa fanasan-damba eto amin'ny fokontanin'Ambohimirary, boriborintany fahadimy ity. 50 taona aty aoriana, ahiana ny hisian'ny fahatapahan'ny lalana miditra ato amin'ity fotodrafitrasa ity. Antony, tsy nisy ny fanatsarana sy ny fanamboarana ity toerana fanasan-damba ity tao anatin'izay taona maro niorenan'izay. Velon-taraina ireo mpanasa lamba mpampiasa ny toerana izay mivelona amin'ny fanasan-damba eto. Ho valin'ny antso nataon'ny mponina, nandray andraikitra ny lefitry ny delegasiona manokan'ny boriborintany fahadimy, Andriamatoa Jean François Raharijaona, tamin'ny alalan'ny fanomezana vato, fasika, simenitra ary hazo entina hanatsarana sy hanavaozana ity fotodrafitrasa iombonana ity, ny zoma teo. Mahatsiaro ary mahita fa misy fotodrafitrasa izay tena ao anatin'ny fahapotehana tanteraka eto amin'ity toerana ity, izay ny bassin à lavoir moa izany na ny toerana fanasan-damba moa izy amin'ny teny malagasy, tantanin'ny association Fandrosoana. Dia lalanay marain-tsy hariva ity, dia misy ny fitarainana nentin'ireo mpampiasa ny bassin sy ireo birao mpitantana ny hanomezan-tanana sy hanampiana azy ireo. Ny amin'izao fahapotehan'ny fotodrafitrasa izao dia tonga eto izahay. Ny orana rahateo iarahantsika mahalala izao eto Antananarivo fa mijojo dia mijojo ary betsaka ny zavatra potika ka tonga izahay mitondra izay atao hoe tsy hilaza angamba hoe voatsirambin'ny tanana satria efa dia tena ataontsika hoe ny lehibe indrindra no nentina ka dia izay no tratra manome tanana azy ireo izay ny amin'ny fanamboarana ity fotodrafitrasa mihapotika ity. Fandraisana andraikitra amin'ny maha olom-pirenena azy ka tsy misy loko politika na fivavahana ny asa fanasoavana nataon'ity lefitry ny delegasiona manokan'ny boriborintany fahadimy ity. Nanentana ireo mpanasa lamba kosa anefa ny tenany mba hikolokolo sy hanaja ity fotodrafitrasa ity.